Dia faly tafoana amintsika rehetra indray fandarana voalohany ho an'ny fandarana jery lavitra ny androany rehefa fandarana voalohany amin'ny taona moa taona vaovao dia faly miaraba antsika rehetrarehetra ny tokantrano tsirairay avy any nahatratra ity taona 2024 ity any firariantsy moa be dia be fa dia engany ka dia ho ampoko izay soa izay sika rehetrarehetra tsirairay avy any ary dia vita antsakany sy andavany ny adida manandraikitra tsy maintsy hosanina amin'ity taona ity ho ampoko ny fahasalamana ihany koa fa raha tsy eo ny fahasalamana dia tsy hisy zavatra ho vita mihitsy amin'ny asantsika andavanandro sy amin'izay didy manandraikitra izay ny fantarantsika jery lavitra dia mitohy hatrany toy ny isaky ny zoma fanarahanareo azy isakariva eto amin'ny Sky One Television ary dia anasantsika vahiny izany fanarana izany androantsika dia resaka mikasika antoko mpinoana anankiray tokom-pihavahana anankiray dia ny fiangonana famana ny fiangonana apokalipsy eto Madagasikara izay tarihan'ny pasteur Mayol moa izany resaka manodidina ny hoe apokalipsy mitondra afaka mampandroso firenena ve ny fivavahana izay no fanontaniana ho apetrakitsika amin'ny pasteur Mayol zany izay vaintsika amin'ity takariva ity. Miaraba anao pasteur. Miaraba antsika rehetra atao tokantrano ato amin'izao andro efa alinalina izao manaraka ny fandarana tsika vahoaka malagasy rehetra eto Madagasikara tsika ty ampitan-dranomasina koa manaraka ity fandarana ity dia miaraba antsika rehetra koa tratry ny taona vaovao mba hitondra soa sy fitahiana sy fanambinanao antsika ny ty taona vaovao ity. Miaraba anareo miralako Mamy Razafy ny Rambelo misaotra koa amin'ny fanasana satria ty taona vaovao ity dia nisafidianareo hoe tenako manokana no nasaina misaotra betsaka satria fifaliana sady sambany koa voalohany mba niditra teto amin'ny televiziona ty no nisantatra ny taona vaovao dia makasitraka. Ya, miaraba anao koa Rambelo tratran'ny taona ianao. Ya, samy ten'Andriamanitra Razafy dia miaraba ny mpijery ny Sky One Television miaraba ny pasteur Mayol ary miaraba antsika rehetra isa tokony ambaravarana engany ho tanteraka izay zavatra ho resan'ny pasteur Mayol momba ny hoe fivavahana ary indrindra isika rehetra dia hitady fampandrosoana ho an'ny firenena ka rehefa mifanindran-dalana ireo dia izay ny zava-dehibe. Ya, fiangonana apokalipsy efa elaela ihany nresana izay fiangonana apokalipsy izay sy izany hoe pasteur Mayol izany tsy zoviana amintsika rehetra ny tokantrano any angamba i pasteur tsy lazany tantara hoe iza moa izy satria fa mety ho fantarareo any fa mikasika ny hoe fiangonana apokalipsy afaka mba azavainao fohifohy hoe pasteur mikasika ny foronana izay hoe fiangonana apokalipsy izay. Raha ny tena marina zany tany amin'ny taona 1970 tany ho any zany no nahazo antson'le hoe ampianaro le bokin'ny apokalipsy dia nanomboka ty amin'ny taona 1970 nanomboka nampianatra voalohany dia olona mpirahalahy zay no nampianarako azy io voalohany dia nitoy ilay izy nitoy dia taty amin'ny taona 1970 tafatsangana ho fikambanana dia 20 taona zany izy amin'izao fotoana 2024 zao isaky efa mihelieran'ny Madagasikara dia misy vitsivitsy koa ny ampitan-dranomasina any satria ity le fiangonana apokalipsy ity moa zany filoha-mpanorona azy dia aveto indray zany izy mba naondrana ny velany. Manana vokatra ondrana Madagasikara. Inona ny tena hoe fototra iorenan'le fiangonana apokalipsy satria ohatran'ny hoe ny baiboly tsy ny apokalipsy ihany no boky eo aminy fa maromaro inona mahatonga le hoe apokalipsy dia maninona no mifototra amin'izay apokalipsy izay nareo inona le apokalipsy tianareo tenenina. Izy io manko zany raha ohatra hoe mpianatra doktery dia raha mianatra doktery ianao zany dia manao médecine générale izy ny fitenin'zareo dia rehefa vita le fitotoana ina dia manao spécialisation indray ianao ka za zany nanao médecine générale atao amin'ireo fiangonana atao hoe fiangonan-drazana nisy teo aloha dia nandalovako daholo ireo fiangonanareo nanomboka atao amin'ny fiangonan-drazako zany katolika za mpianatra tamin'ny sekoly katolika dia nivoaka tamin'ny sekoly katolika fa rehefa tateo aoriana nietretry ny anao Montpellier dia zavatra nitikitika ny saiko hoe inona mahasamihafa ny katolika sy ny protestant dia nanao fikarohana ny doctrine ny fiangonana protestant sy katolika protestant indray za ny lefitsika io luthérienne ny anglikana dia nisy telo mirahalahy zay nanao ny fikarohana io
rehefa vitanay io a dia nitatra indray lizy hoe ndoaka any amin'ilay fiangonana zandriny indray tany amin'ny taona 770 tany hoany zany 770 tany fianaratso izy io tamin'izany mbola tsisy afa-tsy Jesosy mamonjy pentecôtiste assemblée de Dieu baptiste biblique témoin de Jéhovah dia adventiste mbola ireo ny fiangonana zandriny nisy tamin'izany dia lasa indray zay nanao fikaroana tareo inona indray ny mahasamy hafa an'ireo fiangonana zandrin'ireo amin'ny fiangonana protestant sy ny katolika dia vita indray zay fikaroana rehetrarehetra zay a dia ny hafarako zany tany amin'ny fiangonana adventiste dia tany no nahazo n'lay antso hoe ampianaro ilay apokalypsy dia nivoaka avy tao amin'ilay fiangonana adventiste am'izay zany a nanao spécialisation amin'ilay antso hoe apokalypsy no azavao dia zay no natonga n'lay izy hoe apokalypsy dikan'izay a arak'ilay andresaka teo raha manao spécialisation anankiray anao amin'ny resaka fitsaboana zany raha tsy nanao médecine générale anao zany dia tsy mbola afaka anatanteraka an'izay dia raha tsy nanao n'lay ataontsika hoe médecine générale koa zany amin'lay nianatra ny doctrine reo fiangonana rehetrarehetra reo ianao a dia tsy afaka manao spécialisation na boky ray zany ianao dia maninona ny apokalypsy no hazavaina fa tsy le baiboly ray manontolo izy io zany tsy mazava tena io bokyny apokalypsy fa tsy maintsy izy baiboly ray manontolo io no manazava azy fa ny azy karazana résumé nefa mbola milaza ny zavatra tsy voalazany ao anatiny eo izy dia maninona koa moa ny apokalypsy no hazavaina fa tsy ny baiboly ray manontolo azavadika ihany koa ilay fanontaniana hoe io koa zany ny tena tsy dia misy sa manazava satria sarotra be ilay boky a misy zavatra miafina be da be ao a misy sarisary anohatra be da be ao a biby vehivavy misy isy isan-karazany be da be ao a misy karazana loko isan-karazany koa zay misy heviny daholo zany dia raha tsy vitanao zany mamandry ny heviny ireny tsy voazavanao mihitsy izy dia zay mampatonga le olona mpitondra fivavahana zany a tsy dia miditra loatra aminazy io satria hoe sarotra be le manazava n'le boky zany tamin'ny taona 1 nomboka nandalina li zany nampianatra n'le fotomponoanao amin'izao fotoana izao no fa nahatsangana fiangonana fijerinao azy matanjaka avy ny fiangonana sa mbola mana amin'ny alemeny amin'izao fotoana izao matanjaka misy pirifiry eo zao amin'ny apokalypsy raha ira Madagasikara zany zay zao manodidididina mbola vitsy zay satria mbola eo amin'ny entre 1,250,000 na 1,500,000 eo zay raha betsaka eran'ny Madagasikara mbola vitsy dia mbola tsy dia maro zay fa honao pasteur ina moa ny tena hoe adidin'ny fiangonana zany manoloana ny olom-pirenena fotsiny satria tsy maintsy ilay olom-pirenena ihany ho antsika eto Madagasikara no makany am-piangonana dia ny any tena mahavariana amin'ilay izy katolika protestant adventiste dia tonga ihany koa zany efa nisan'ilay fiangonana miresaka fanahymasina ireny ohatra le PDB izy ireo dia tonga koa dia firesahana ny hoe apokalypsy ty zay fanasokajiana azy hoe zokony zandriny tsy dia iny loatra ny olana fa hoe inona ny tena adidiny atao hoe fiangonany amin'ny raharahany olom-pirenena io fanabeazana io fitaizana izy io fa milafiny ara-panahy indray ny azy dia fitaizana zany miainga eo amin'ilay tokantrano aloha dia mivoaka avy tokantrano izy a dia any an-tsekoly dia avy any an-tsekoly izy a dia ao am-piangonana dia avy ao am-piangonana izy a dia any amin'ny lalàn'ny fanjakana indray dia ny farany any amin'ny fonja zay zany le rafim-pitaizana zany zay raha fa tsy voataiza indray mandreny le ankizy eo an-trano aloha dia lasa izy mandeha any amin'ny fampianarana mianatra izy zany dia raha mbola tsy voataiza indray izy ao a dia misy fitaizana indray any am-piangonana zay indray mpandeha isan-kerinandro farafahakeliny dia raha mbola tsy voataiza zany izy fa lasa miborioka dia lasa any amin'ny tandro filaminana indray dia ny lalàna indray no mitaizana azy dia raha mbola tsy voataiza eo amin'ilay lalàna indray izy dia miditra ponja dia raha ohatra izy tsy voataiza eo ponja dia efa tsy avitra tsony le olona hoe mivoaka amin'ny fonja izy zany dia mbola tsy miova ihany dia le fiangonana zany ny tena marina raha ohatra ataontsika hoe misy mpangalatra 100 makany am-piangonana reo 100 reo farafahakeliny mba ny ampafolon'ireo mba miova mba tsy lasa nangalatra intsony dia tsy 100 tsony zany ny sambory mitandro filaminana le jiolahy na mpangalatra fa mba fa 90 sisa satria mba fa nisy nandalo tao amin'ny fiangonana zany tamin'ireo 100 reo dia mba nisy folo mba niova tao zany misy fitaizana sy fanabeazana be da be zany zay mety anova ny olona
amin'ireo karazana fivavahana rehetrarehetra zay misy. Ka ny somary olana kely ho anay mpijery ety ivelany ety fotsiny dia ity, raha ohatra ka hoe tena manova ny olona hanara-dalàna ohatra, izay ve adidin'ny fiangonana, dia nefa ny tena manahirana ao dia le izao misy fiangonana efa misy eo dia manangana indray ny hafa, dia le izy ny tena marina manohitra n'le fiangonana efa nisy teo ny ambiny rehetra, ary le fiangonana efa nisy teo tsy ohatran'ny mbola te hilaza hoe ny anazy marina. Dia izay zavatra iray raha hijerevan'ny olona fotsiny tena ohatran'ny tsy mitaiza amin'ny fiangonana fa ohatran'ny mitarika ady, satria zareo samy zareo miady, tsy miteny karazana finoana na hoe olona mpitarika fa le endrika le atao hoe fiangonana mihitsy, io no mahavariana. Tsy zavatra vaovao zany no ondrambelo. Iny e. Raha ataontsika jerevana tantaran'ny fiangonana, ny Israely nge tamin'ny voalohany 12 firenena iray ihany, fa ny zara roa reo. Lasa jiosy ny ray, Joda, dia ny ray ny Israely ny 10, Joda firenena roa fotsiny. Dia rehefa avy eo indray voaka avy eo amin'ny fivavahana jiosy io, Kristy tondra fampianarana vaovao, tsy mifanohitra amin'izay efa nisy teo aloha fa ny ampy vaovao le izy. Dia le jiosy na zanak'Israely izay efa nisy teo aloha ohatrany tsy dia nakasitraka loatra le zavatra vaovao noentin'ny Kristy, fa zany hoe ity nefa fivavahan-drazana hatramin'izay, io nefa nomena hatramin'izay, io tsy azo ampiana, tsy azo analàna fa dia efa io. Dia tonga indray Kristy nitondra fivavahana fampianarana vaovao, sedra ady mafy mihitsy izy, satria matetika zany ny zavatra vaovao entinao misedra ady iny ary mafy nitondran'le olona mitondra an'iny eo amin'ny fiarahamonina zay fahazatra ny iainany zavatra efa nisy anjatony taona maro to. Ka raha misy fanovana kely na misy fanamboarana kely hoentinao na misy zavatra vaovao hoentinao dia maty ny fanoherana mihitsy anao, mandra-pahatonga an'iny ho tafapetraka amin'ny toerana anankiray indray. Dia nanao an'izay Kristy, dia rehefa avy eo niafara tany amin'ny hazo fijaliana. Ka lasa matahotra hiteny an'izy fa teneniko ihany, le izy zany lasa ohatrany hoe manohitra ny fivavahan-drazana Kristy, dia Kristy indray zany toerana dia lasa antikrista daholo ve ny ambiny. Kristy nge Kristy nie tsy nanohitra ny fivavahan-drazana fa le fomba fiainan'le mpitondra fivavahana tamin'ny androny no nahintsiny Kristy sy nilaza hoe tsy nety le nataon'ny fariseo sy mpanao ara-dalàna zany, satria zalahy zany mijery ivelany fa tsy mijery any anatiny. Fa ohatr'izay foana zany le fandehan'le tantara, dia ataontsika hoe tonga ny fivavahana kristianina apostolika tamin'ny voalohany, dia maty ny fanenjehan'ny fanjakana romanina koa izy io tamin'izany, fa rehefa avy eo tafaverina ihany le fivavahana kristianina dia nitsanganan'ny fiangonana katolika romanina. Dia nitoy indray le tantara avy tao amin'ny fiangonana katolika romanina indray koa nipotran'ny protestante indray zany, Luther, Calvin sy ny sisa, ohatrany hoe nitondra zavatra vaovao indray. Dia vao mitondra zavatra vaovao anao dia mafy foana le fanoherana, dia mitatra trany le izy, dia avy tao amin'ny protestante indray nivoahany tateoriana dia misy mivoaka foana zany. Raha fahitako azy io zany ka zany ve mitondra any amin'le fitaizanan'ny olona ho hampandroso firenena anankiray? Ny fahitako anazy io ohatrany hoe ataontsika hoe ohatrany sekoly ihany, ataontsika hoe miainga ny sekoly miainga ataontsika hoe amin'ny 12e dia miakatra 11e jusqu'any terminal. Dia azo raisina ohatr'izay koa zany le fivavahana, hoe le fivavahana tany amin'ny voalohany ny fiaingany, iny ny fiandohany, dia nitatra trany ihany le izy, fa mifameno daholo fivavahana. Raha fitaizana avy amin'ireo fiangonana reo matetika ny akamaroan'ireny olona lasa ambony, olona malaza reny na amin'ny firenena azy, dia olona zanaky ny fiangonana atao ihany ny mivoahany reny. Ja, eo amin'izay mihitsy no tsara siana ady hevitra angambany, ohatran'ny hoe misy entité anankiray fiangonana zany, fiangonana tsy miteny hoe protestante na katolika fa fiangonana anankiray efa mitsangana, dia mivoaka avy ao zany le olona anankiray hitarika ny olona ao anatin'le fiangonana ihany. Ohatran'ny hoe ny fiangonana zany tokony ampiray, nefa raha ny tena zany raha fisehon-javatra amin'izao fotoana izao, raha ohatran'ny hoe le fiangonana indray mampisaraka satria misy olona anankiray mivoaka ao anatin'le fiangonana dia mitarika ny olona ao anatin'le fiangonana io ihany izy, ankoatran'izay mbola azony aty ivelany, dia ohatran'ny mahatonga ny olona tsy kristianina, ny olona tsy mino an'Andriamanitra
irorosainy zay zavatra zay a resaka fitaizana to pasteur raha ohatra ka resaka fitaizana raha ohatra ka misy olona torinareo itorina ny ten'Andriamanitra zany a dia le olona hitorinareo tiany iny ve a ny fivavahana kristiana sa ny fivavahana hoentinareo ny torinareo aminy a sa le fivavahana hoe amin'ny apokalipsy azy le izy koa zany le fisarana dia le apokalipsy le fanazavana azy tao hoe avy tao amin'le fiangonana anankiray le olona nivoaka dia mitarika olona avy eo ihany izy ianao fa jereva nefa zay nge ningiany fivavahana kristianina kristia nge tsy kristianina ny fivavahany fa jodaisme israelita izy taranaka israely fa nivoaka tao tokoa izy fa nga izy nitady romanina tsy nitady ny gentlis izy a fa le zanak'israely tao ihany nitaritiny le tao ihany nitaritiny ary zay nampatonga le mpitondra fivavahana fariseo sy mpanorad-dalàna le fivavahan-drazana tena soroena tamin'i Kristy satria lazona nanaraka ny Kristy daholo indray le olona dia zay nisy ny fivavahana apôstôlika indray dia raisitsika indray izy tonga tamin'ny fivavahana katôlika indray a ny tantara zany dia izy indray avy tao amin'ny fiangonana katôlika indray Luther mon père mivoaka avy eo fa tsy nisy jiosy na silamo nitaritiny Luther fa kristianina ihany kristiana katolika ihany na lasa nanara-dia anazy lasa protestant indray tateoria dia ainsi de suite ohatr'izay foana izy io zany fa le fototry ny hoe makristianina zany tsy niova na katolika ary le fivavahana dia nivoaka avy eo ny mpitondra fivavahana avy eo amin'ny katolika ary Luther lasa nanao protestante luthérienne sy ny FJKM sy ny anglikana dia kristianina ihany le fivavahana dia avy eo amin'ny fivavahana protestant indray ny fivavahana fiangonana ataontsika méthodiste pentecôtiste témoin de Jéhovah adventiste vers 1800 tanoany fa kristianina ihany reo na zay zao apokalipsy zao ataontsika hoe miopana manokana ny fandinina boky ny faminanina amin'ny apokalipsy dia tsy islamo zay tsy bouddhiste zay tsy hindoiste zay tsy trombiste zay fa kristianisme kristianina ihany zay dia hitanao zay raha raisika hoe FFKM fiombonan'ny fiangonana kristianina eto Madagasikara donc ny tokony tsy tafiditra ao anatin'io zany raha ny fandiniko azy manokana dia tokony silamo zany tsy tokony tafiditra ao satria izy tsy kristianina na ny bouddhiste na ny hindoiste na ny fiangonana ivelan'ny kristianina fa raha kristianina zany tokony ao anatin'ny FFKM daholo hoe fiambonan'ny fiangonana kristianina eto Madagasikara fa ny fotom-pampianarana fotsiny no mety hoe tsy hitovizana dia fa izy dia kristianina za zao dia kristianina za zao tsy mihafahafa mihitsy raha sain'ny fiangonana kristianina hafa amin'izay zavatra ho ataony dia tsy mihafahafa koa za manasa ny fiangonana kristianina amin'ny zavatra zay ataoko satria za kristianina anisan'ny anakanan'ny fiangonana nentin-drazana ozy ianao nefany a fiangonana misy koa miteny hoe fiangonana zokiny matonareo to hoe fiangonana zandrany dia misy an'izay le lafin-javatra zany hoe fiangonana zokiny eto fiangonana zandriny eto anisan'ny tena anakianan'ny fiangonana zokiny ny fiangonana zandra zany amin'izao fotoana izao dia le izy manana atao hoe singa angany ilazako azy singa hoe olona ray ihany no mitarika azy dia lasa ino no amaritany olona hoe secte io zavatra io fijerinao azy pasteur mety aminareo ve aloha fiatrany hoe fiangonana zandrany sa tsy mety aminareo le izy na secte hitsona anazy na zandrany zany tsy miova zay tsy miova zay satria amin'ny olona sasany mafimafy kokoa ny ilazana azy hoe secte satria rehefa miteny hoe secte ianao dia zavatosa zay foana nitondrana anazy fa raha raisina ny famaritan'ny théologiana katolika na ny protestante natao hoe secte dia zao ny hamaritany azy avy miteny grika sy teny latinina izy eo hoe seki sekara secte dikany hoe seki zany hoe tafasaraka sekara tapaka ny fifandraisana secte lasa nytoko anankiray vaovao rehefa avy niendaka tamin'ny toerana nisy azy zay zany natao hoe secte zany fa misy olona mitarika an'le izy dia misy olona mitarika azy ka tsy maintsy zay lika zay mahatonga anazy antoko anankiray zany le secte manko no tena heviny hoe antoko anankiray niendaka tamin'ny toerana nisy azy dia misy mpitarika iray dia ajerevo zay famaritana atao secte zay fa Kristy ny voalohany tratran'izay
taizany nisy an'i Kristy tamin'ny voalohany tsy tao ny fivavahana jodaisme io ny fivavahan-draza niala tao izy dia nitarika fivavahana vaovao laza hoe kristianisme dia izy zany nitratran'izay définition zay voalohany ary manamarina zany ny soratra masina raha mamaky ianao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 andininy 5 nilazany azy amin'ny teny frantsay dia izao nlazain'ireo mpitondra fivavahana ny mpisorona be sy reo farsereo ny fiampanganan'ny Paoly zao ny zany zay teny frantsay hoe nous avons trouvé cet homme qui est une peste il est le chef de la secte nazaréen zany lazany amin'ny Paoly zany Paoly ozy izy ny chefon'le secte nazaréen tena malaza anazy mihitsy zay satria rehefa maty Kristy i Paoly olona tsy mpiaradia amin'ny Kristy fa niala tamin'ny fivavahana fariseo sy mpanorandalàna io zay contre ny Kristy mpanohitra azy nefa lasa nanaradia anazy indray théorie dia lafa maty Kristy dia lasa i Paoly indray ozy izy lafa lehibe n'le secte nazaréen araka le teninao hoe misy olona anankiray foana mitarika dia azo raisina koa zany hoe nitsangana tao koa ny fiangonana katolika dia nivoaka tao koa i Luther ny mpitrano fivavahana Luther izy koa olona anankiray nitarika fivavahana secte koa zany Luther satria nientaka tamin'ny katolika koa izy dia ainsi de suite za zao azo lazainy hoe secte koa raha zay définition zay satria za tao amin'ny katolika dia lasa tany amin'ny protestant dia lasa tamin'ny fiangonana zandriny dia ny farany nisy ato amin'ny adventiste dia zay vao tonga tamin'le apokalypsy inona tena tsy nitiavanao andreo le fiangonana rehetra tsy hoe tsy fitiavana le izy fa inona natonga anao namorona an'le izy ary le izy nge ny ao antso e antso ny ao da nampianaro le apokalypsy dia zay no nampatonga za nampianatra an'le izy dia rehefa navoaka le fampianarana zany a dia tsisy fiangonana afaka mampiatra an'le izy raha tsy manangana vaovao ianao zany fa misy am'le zavatra navoakan'le apokalypsy a hitany daoly ty misy ato amin'ity fiangonana anankiray ty a io zao dia mipetraka tsara mitombona marina dia ty misy atao amin'ity dia mitombona marina dia ty misy atao amin'ity mitombona marina ty misy an'ity mitombona marina dia ireo zany natambatra reo dia nefa raha ireo zany natambatra hoe entinao amin'le fiangonana anankiray ato a dia tsy mety dia ohatran'izay koa hoentina ato dia tsy mety raha ataontsika amin'ny fampianarana le izy raha ty amin'ny classe de 8e ianao zao na 7e amiteny hoe 3 moins 7 tonga dia mioraka ny mpianatra hoe tsy mety ay 3 moins 7 fa madik'io ramse ny 7 ny moins 3 dia nanazava-tahaka n'inona rehefa mpianatra tsy azo zany fa rehefa miditra ny secondaire indray izy ditany hoe ay mitombona ihany le 3 moins 7 dia misy zavatra ohatr'izay daholo io dia ohatr'izay koa zany le fivavahana zany fa tsisy hoe ty ratsy na ty hoe tsara dia zay ny antony alana tamin'le izy fa le izy zany ny fahitako azy ohatran'ny tsy hoe ohatrany misy fahamarinana daholo le fivavahana fa samy miazona n'le fahamarinana zay efa azon'le mpitarika teo aloha dia nefa nireo hitako hoe mifameno reo raha tambatra daholo andeha ataontsika amin'ny akapobeany kokoa ngamba le izy paster amin'le resaka hoe mampandroso firenena le firenena resahana eto fitambarana olona maromaro ohatran'izay koa ny fiangonana olona ny resahana raha miteny firenena zany dia olona zay miteny fiangonana dia olona zay fa zay rehefa mijery amin'ny akapobeany manimba olona ny fiangonana mamotika olona mahatonga azy mahantra mahatonga azy anara-dia olona le mpitarika dia mamono tena mihitsy izy ho an'le mpitarika dia eo no olana satria lasa tsy mitondra any amin'ny fampandrosoana firenena satria variana amina fanompoana olona ny akamaroan'ny olona manara-dia olona dia mitovitovy amin'ny aty amin'ny lafiny politika ihany izay hafa mihitsy moa iny fa eo ny anontaniana hoe nareo kosa tena tsy mahavita satria ny antony mbola mitombo foana tsy fandriam-pahalemana mitombo foana ary raha andaotsika dia ho any amin'iren'le fanitsina ny olona ireny ohatra hoe ao an-tamora kristianina ny ao silaminy ao zany hoe olona mpivavaka ny ao dia ao izy dia potika ao dia rehefa tena diniany zany tena manimba olona nareo tsy mahatonga ny olona hanana fatokisa-tena intsony hany ka hoe rehefa mahomby izy eo amin'ny zavatra ataony valim-bavaka rehefa vo izy dia fitsapana dia tsy tompona andraikitra le olona tsy mitondra amin'ny fampandrosoana mihitsy asa zay fijery pasteran'izay hevitra zay tsara be le fanontanianao zay fa tonga dia zao no amaritako anazy andramo ary ho an'le fiangonana rehetrarehetra tonga dia akatono daholo ny fiangonana misy firenena mahavita an'izany andramo
tsika tonga dia akatony daholo ny fiangonana satria le fiangonana no manimba firenena dia mo jerevantsika indray hoe manao anandray le fandroson'le firenena zao ary izy misy an'io fiangonana io mbola izao ny zavatra misy dia vao maike io no akatonao dia hoaiza ny hafaran'le firenenao hoe tonga amin'hoe tany tsisy andriamanitra tonga dia c'est la loi de plus fort ane zany loi de la jungle zany fa io ary misy an'io karazana balizy ve zany le izy nge zao hoe manampy le tenin'ny Rambelo teo le olona ohatrany hoe tsy manan-kantsapazana intsony satria sahirana foana amin'ny fiainany dia ny fiangonana no ohatrany hoe manome azy antony mety ahafahany mihoatra amin'io fiainana io ary ny fiangonana ataoko hoe ny fiangonana zandriny no tena manao an'izay zavatra zay hoe makanesa aty aminay ianareo fa aty aminay aty misy valim-bavaka aty aminay aty misy fanalana devoly satria devoly no tena mamatotra anareo amin'ny olana amin'ny fiainanareo aty aminay aty anakareny ianareo dia zay zavatra zay mampikipo ny mason'le olona dia rehefa arak'le teny Rambelo teo hoe rehefa ohatra ka mivaly le zavatra ataony tsy fantatra hoe inona le zavatra nataonareo tao anatiny tao valim-bavaka zay rehefa ohatra ka tsy mivaly le zavatra dia fitsapany zay zay ny teny Rambelo tenena ary ohatrany amafiko zavatra zay hoe satria le olona tsy manan-katsapana zany dia miverina mandeha ho azy makany hoe ohatrany hoe famitana ihany zay zavatra zay satria tsy manana proposition ho an'izany ny fiangonana dia iza zany no nampatonga ny olona tsy hanana tsy apazana intsony avy amin'ny fiangonana ve natonga tsy manana atsapazana intsony tsy hoe Rambelona dia tsangany ary ampovoany Rambelo dia avinareo daholo anareo aty tsy izay fa misy olona men'Andriamanitra inona mifaza zany hoe fahaizana manokana fanomezam-pahasoavana manokana afaka nandalo no ohatranareo ohatra zao dia mitarika ny olona amin'izay lalana ivenareo hoe mahamety azy ohatrohatran'izay ngely izy tsy hoe nydrehetra dia afaka anao an'izay daholo azoko ngely izy fa le fanazavatsika ny ohatran'ny mifanohitra amin'le zavatra misy raha ohatra raha isika ny amin'ny firenena mandroso amidy ary ny fiangonana akatony lasa atao boîte de nuit raha ny sasany za nahita tamin'ny reportage anankiray io le fiangonana tsisy piditra intsony fa feno vorondolo dia namidy dia natao bara fa feno olona lasa bara madio be lasa indray izy lasa feno olona dia any amin'ny tany mandroso ny be antitra no matetika ny tena any am-piangonana fa ny tanora tsisy any satria nahoana any amin'ny tany mandroso efa voavahany daholo eny anazy ny problème ny azo fijabona gratuit ary mbola ary fomba na dia efa tapatapaka amin'ny accident lozam-pifamoivoizana reny ary ianao tapaka ny taolana tapaka ny fe aty vaky ny loha mbola vitanjareo ihany mamelona anao ny fiainany efa tsy mandoha vola izy amin'ny nahofa-trano ny fanarina izy tsy mandoha vola raha vao miasa izy dia efa ampy velomany azy ny farim-piainany rehetrarehetra ambony tsy miraharaha fivavahana izy fa tsika nyty tany andalam-pandrosoana mahantra tsika ny mpitondra manana fa ny vahoaka mahantra dia ny vahoaka zany miandrandrany amin'le mpitondra man'le vahaolana aminy dia tsy voavahany dia nefa nitady hitsapazana izy dia na izy makany amin'ny fanompo-tsampy na izy makany amin'ny fivavahana satria le firenena zay misy azy efa tsy mahavahan'le olona ntsony dia mitady hatsapazana izy lozika zay ny fiainan'olona anankiray iza zany nomena tsiny amin'izany hoe le hatsapazan'le olona ve lasa mahazo tsiny nefa le olona tokony anteherany tsy nahavahan'ny olana amin'ny fiainana dia mitady lalana le olona ka eo mihitsy le teneniko an'izy hoe ny firenena fiangonana tokony fanampy ireo amin'ny akapobeany raha tsy vitan'ny firenena tokony hanana vahoaka olom-piangonana endry isika zay mihitsy le tiako tenena fa tsy olom-piangonana mahantra velona ny antony tenenako an'le hoe mahantra velona tena miandrandra fanampiana zay vao mihinan-kanina dia lasa n'le mpitarika ny vola ary io mpitarika io rehefa mitena izy hoe andao amony tena dia amony tena tokoa reo olonareo ary eo zany le tena hoe atahorana ny fisian'ny mpitarika amin'ny fiangonana sasany na fivavahana sasany animba olona mihitsy satria olona ny tena tediavintsika sekta maromaro nge ireo le ao Afrika ireo mampinana bozaka olona miara-mamony tena fao be samy hitatsika daholo reny mbola tsy tonga eto amintsika angamba le izy teto efa nisy ary efa nakatona mihitsy moa le nandoro baiboly ohatran'izany misy zavatra apetraky ny olona ihany ao anatin'le izy nareo apokalypsy niakatra tany ambondrombe
manana ny asany le izy amin'ny olona sy ny karazany tsy haiko zay nataonareo teo nyroahanareo ny tsy fantatra tsony hoe iza le marina sy ny diso hoe iza ny voalavo miakatra ny an-danitra sa ny mamahatra ety ambon'ny tany de eo le tiako tenenina hoe matahotra ihany ny olona am'le resaka fivavahana matahotra ny olona akapobeany sao de matimaty foana eto izy anao le pitarika le pitarika rehefa taritin'le pitarika le olona namony tena ary de lasa izy na pitarika politika koa nge mahavita an'izany eny efa fiangonana aloha resakitsika eto ka aloha fameno le izy aza apetraksika any amin'ny lafiny anankiray fa velary le fijery satria ny fiangonana no metsika tsiny hoe mety taritin'le pitarika eo nge le vava koa de mety amony teny teto amitsika aloha mbola tsisy tarika fivavahana ataontsika hoe zany na sekta na vitan'izany hoe tarika olona molo teny zany fa mpanao politika nefa na vitan'izany tondra vahoaka ary za tena lazako aminareo hoe ina fampandrosoana ny firenena za zao tsy de nitiavany mpitondra na ny fandimy rehetrarehetra tao tareny tolom-bahoaka reny satria raha vao mandeha mitolom-bahoaka io anao ka anongana an'le fanjakana misy eo toerana de tsy maintsy hitondra vahoaka atao sorony ianao vao mahongana an'le mpitondra eo ary ny vokatra zay fampitehan'le firenena potika économiquement potika politiquement socialement de za tsy mbo nitondra vahoaka ary tsy mbola nitondra vahoaka nidina tandalambe mihitsy satria fantatro ny vokatra zay ary tsy hanao an'izany ary za moa misy miteny hoe manonga-panjakana paster moelo de za taoko hoe tsy mba fomba ndrazanay zany no any manonga mpanjakana zany tsy mba fomba ny fiangonana ndrazanay koa zany satria tsy nisy zava-tsoa tam'izany fa nareo milaza hoe le pitarika fivavahana mitondra olona anao sy amony tena singaraza tena mpanao politika ary ny manana fahaizana kokoa am'izany raha eto amintsika Madagasikara ary niarany aina tam'izany tsika ary matetika ary tao anatin'ny fankalazana ny faharoapolo taona ny famany ohatra zany hoe ndotsika menao anatsonjombe indromy etaona sa intelo metaona moa nareo zany teo atao manga daholo ny akanjo vitanareo zany atao fotsy daholo ny sarondo vitanareo zany fenoa ny ty toerany ty vitanareo zany raha mitatra sanatry mitatra zay nge le fanontaniana eny azoko anie zany ka raha mbola niainana hatram'izay zany nitondrana an'izy raha ny zavatra secret ny apocalypse io fantatro ao de tsy possible mihitsy ianao hoe nde hitondra ny vahoaka am'izany lalana zany ary raha ohatra ka zay zao nieritreretina hoe izay no atao tsy fa za ve nitondra vahoaka mba tanteraka an'ireny faminaninana mbarako rehetrarehetra reny tamin'ny professeur Zafy tamin'ny andron'ny filora-tsiraka tao amin'ny fitondrana na tamin'ny andron'ny Ravalomanana filora Valomanana tao amin'ny fitondrana na tamin'ny andron'ny Tetezamita hoe ndao rangahy hitondra vahoaka de miongana io de satria fa vahoaka be no andamosiny mbola kely ka mbola vao 1 million 200 zay kanto eny fa nataony ny atsasan'izay fotsiny nge de efa feno trésumé raha ohatra hitondra vahoaka io zay za zao ve zao hoe de hitondra vahoaka hidina amin'ny trésumé de feno koa ny trésumé mbola ompiny mapara sy ny tim sy ny rehetrarehetra tonga de feno fa tsy zay le mission ny rahana na am'le fiangonana dikan'izay tsy possible mihitsy raha ataoko hoe mbola fivavahana kristana reteto Madagasikara atonga am'zay toerana zay inona zany ny asan'ny fama na ny fikambanana apocalypse eto Madagasikara mampianatra ve izy ohatra hoe manana sekoly ve izy mitsabo ny olona ve izy satria zay ny marary ny olona mamboly ve izy de mampianatra ny olona ho lasa olo-pirenena ve izy zay ngambany izy mba hita kokoa hoe mandeha makany amin'ny fampandrosoana marina ve le zavatra mitranga sady hoe andao anangana le le fiangonana ngeda be le misy hélicoptère eo amboniny iny de lany eo daholo vola manana sekoly zay fa manomboka manao sekoly tsy kelikely zay ary na fiangonana ngeza be resana tao inge de mianatra daholo na ny ankizy katolika ny ankizy tonga de malalaka fa ny olana kely fotsiny ngeny aminay manao inverse le izy zay raha manao sekoly zao de idiran'ny olona rehetrarehetra fa matetika rehefa fatan'ny olona ndray hoe apocalypse zay any amin'ny sekoly hafa de tsy ampidiriny ndray tsy ampidiriny any amin'ny hafa matanjaka zany fa kanefany zany moa tsy de mampaninina zany fa tsy hoe samany ka miverina foana am'le olana fototra ngizy zavatra zay le olana fototra hoe satria nareo nakan'ny olona zany nakan'ny olona atao amin'ny fiangonany de misy olona tezitra ao am'le fiangonany hoe maninona no alainareo ny olona nareo hoe tsy afaka niasa mihitsy atao am'le fiangonana fototrareo no nanaparitaka ny hefitrareo zany tamin'ny asan'ny mampitory anareo zao na maleko ny teninao zay Mamy Razafy
za tena tsy nandeha tany amin'ny fiangonana katolika na FJKM na luthérienne na Jesosy mamonjy ny taona hoe mbo ataonareo fa aty ny tena izy fa za tena amin'ny radio no mampianatra na amin'ny télé de samy mihaino daholo ny olona rehetrarehetra de ny olona zany manana ny fandresen-dahatrany hoe mety amiko zany anaraka an'izany tsy mety amiko zany tsy anaraka an'izany fa tsy hoe kory enao no maka an'le olona any amin'le toerana tsiraray avy sahala ohatrany hoe sekoly zao de misy samy manangana sekoly daholo privé ny rehetrarehetra tsangana université privé koa de ireo mpampianatra na manangana sekoly université privé reo na lycée privé reo izy tsy makany amin'ny université ny akatso mitady mpianatra fa de manao publicité izy amin'ny radio hoe misokatra aty de zay resy lahatra mandeha zay tsy tafiditra ny akatso ka manam-bola de mandeha miditra ono paster amin'ny fitantanana ny antoko-pihavaana ohatrany tono ve mazavy misy olona ohatrany hoe misy conseil d'administration ve de jerena hoe io le vola fa tonga eo zany ny antony mahatonga manontany an'izany misy PDB ny atao hoe ONG atao amintsika karazana fikambanana tsy miankina amin'ny gouvernement de reny no atokisan'ny mpamatsy vola kokoa hoe ohatra hoe ampiditra rano fisotro madio etsy amin'ny toerana anankiray ohatra zao fa za mbola tsy naheno hoe apocalypse mba natokisan'ny mpamatsy vola omeny bolongambola zany de mba hoe ndanarinareo mampiditra rano fisotro madio arina ohatra zany reto le fiangonana zandriny le atahorako reto io le teneny koa fa misy ihany moa le hoe iny reto le mampiditra rano fisotro madio an'ny protestant sy ny karazany reto tiako tenena zany misy lalana akoatrany amafapandrosoana azy hoentin'ny fiangonana ve ho an'ity tanindrazantsika ty fa zay nge ny andrasan'ny olona io hoe fa lasa ny pastera daholo inge le apahafoloka reny zay ny fijerin'ny olona pastera nge mandeha katikatra ny olona nge mandeha tongotra mandeha makarito sery io le mahatonga ny olona menomenona hitanao le teneniny tao hoe misy mpamatsy vola ONG de reny no meno vola reny meno vola mpamatsy vola fa izy tsy manome fiangonana za tena zay mihitsy ny any tadiavoko azo ataony mampandroso na fiangonana io na firenena tsy voatery tsy maintsy hiakin-doha avy any ivelany fa marina ny teninao zay tsisy mpamatsy vola zany na ny ariary azy avy any ivelany tsisy mpamatsy vola fa tenenao tao fa folo-karena sy fanatitra zay no fa vidiram-bola aminay fa nahavitanay asa zany nahavitanana nangana radio zany eran'ny Madagasikara nahavitanana nangana fiangonana zany eran'ny Madagasikara so nareo mandeha katikatra ny mpivavaka nareo mpitondra fivavahana fa ny mivavaka tsy mandeha ka le katikatra kosa ny tsy hoe kory hoe katikatra 1500 dimanjato sy arivo itomana mivavaka katikatra ny fiangonana totsika hoe eo amin'ny 30 ao ohatra fa reny ve amin'ny fiangonana zany de any fiangonana ny reny fa tsy ampastera kory zary miakotra fotsiny nareo sakana amin'ny polisy ireo tobila katikatra reo tao Analakely andro amin'ny 7 alina manatitra mpivavaka amin'ny cellule reny de inona nanakana an'le polisy any azy hitany hoe nisoratra fansakanany papier azafady tena men'le chauffeur de vakiny le carte grise de zao nataony namaky le carte grise mialatsiny am'le fomba fitenin'ny tanora hoe hoay le gona ngaty tsy misoratra amin'ny maillot ty zany tenen'le polisy de izy le chauffeur hoe fa izy misoratra ao de ny fikambanana apocalypse ary mba mandainga koa le olona lazainy hoe ny maillot ty fa zay mihitsy nanakanako nyty hoe tena ny maillot ka maillot légal apocalypse ka maillot légal apocalypse de dikan'izany tsy an'ny maillot rery zany le izy fa ny apocalypse satria gal apocalypse maillot fa nga apocalypse maillot rery eny ka patsevika zany le resaky rambelo teo hoe mikasika azy le hoe resaka fitantanam-boly zay manana conseil d'administration ve ny apocalypse mazava ho azy za zao ohatra zao mekonareo fa nandalo tao aminay ny samfine jery sao de misy vola maloto ny impôt efa tao aminay daholy jery ny conseil d'administration sy ny fitantanana ara-bola fa za lazeko anao ny olona manodidina anangy tsy de koriny hoe olona tsy nianatra misy mpampianatra université neo manodidina anay eo misy magistrat ny manodidina anay eo misy ingénieur ny eo misy docteur ny eo misy mpampianatra tsotra eo misy olona faran'izay misy mécanicien o misy fitarika posy manodidinao reo anatin'ny conseil d'administration ao ary razaiko anao tsara zany hoe tonga aminao zany na ny impôt na ny tibianko na ny samifine tonga anao fanaramaso bokom-bola mandritry ny 3 taona nge ny tadiavina am'zany 3 taona
tadiaviny zareo avoaka de ahoana no afitanao amorona nyjano anatin'ny ray volana fa mivoaka daholo zany gony firy de ny sasany ary milaza hoe sao de mba fiangonana fictif io fa tsisy akoriny fa de andehanany ihany koa le fiangonana de compareny amin'le aty amin'ny foibe compareny aty amin'le foibe ny fitantanana ny anay ny amin'ny fiangonana fitantanana ara-bola zany fa folo-karenina no miditra amin'ny foibe fa ny fanatitra mijanona any amin'ny fiangonana tsiraray avy any daholo de fa folo-karenina io zany no ampiasain'ny foibe anaovana inona io tsisy pastera mitatana vola zany eo aminay hoe vao mirava ny fiangonana de hoentin'izy mivady ny fitantajan-drakotra mody tsisy an'izany fa misy mpitantana resaka fitantam-bola manokana izay vao mirava ny fiangonana de ireo no miandraikitra ny fitantanana ny vola io de paster sy bademanjana ny mody ina ampiasainy efa folo-karenina hoe vidy tany era Madagasikara de amin'io nakana anazy anao fotodrafitrasy ianao tahaka ny hoe anangana fiangonana anangana radio de avy amin'io fa folo-karena io nandoavana ny karama amin'ny paster rehetrerany Madagasikara fa tsy hoe ny fa folo-karena ny karama amin'ny paster fa misy raha tanàny dehibe zao de misy fiangonana anatin'ny ray volana ataontsika mahazo fa folo-karena izy par mois 30 millions 40 millions 80 millions par mois fa misy fiangonana any ambanivohitra zarana misy 80 000 ny fa folo-karena ray volana karaha io no karaman'ny paster zany tsy 4 000 ery ambanivohitra de ny aty andrenivohitra tsy efa ohatriny fa milliardaire fa avy amin'io nandoavana karaman'ny paster rehetra avy amin'io koa no anaovana ireny fotodrafitrasy hoe sekoly zay atsangana ireny de amin'io fa folo-karena tsy mila fanampiana avy any velany zany za tena milaza amintsika fa raha reo fiangonana rehetrarehetra reo mampiatra an'io tsy mitady vola avy any velany zany ary tsy mangataka aiza zany ny fiangonana zenao nge nyteny teo tsisy mamatsy volanareo nandray aza nefa ahoana nareo mavidiny zao tena zany le izy io fotsiny nampiarina ary za raha mahita an'io koa na firenena ary satria ny baiboly de tena mazava be ny azy hoe ny ampafolony ihany no alaina any amin'ny vahoaka meo kaisara zay ny kaisara n'Andriamanitra de n'Andriamanitra io koa raha firenena koa hoe ny ampafolony koa no alaina any amin'ny vahoaka ny arem-pirenena ataontsika TVA sy taxe io zany 10-15% ao no alaina de mijanona any amin'ny vahoaka ny 700 tsy mahantra zany le firenena satria raha fa tafavoaka le vahoaka de tafavoaka le firenena de mba imagine hoe vahoaka firy mivavaka amin'le fiangonana de ataontsika matafiditra fa folo-karena izy hividianana 4 anankiray hoe 600 millions ohatrina zany ny vola indra tany amin'le mpivavaka 6 milliards nge niditra tany aminy zany matoa misy ampafolony 600 millions io de 6 milliards niditra tany aminy de nizay ny ampafolony ihany nalain'ny fiangonana nefa tafavoaka le fiangonana la hoe lasa malaza be mangoro-karena karazany sisisa de raha ny firenena koa zany no ampiarina am'izay koa satria le fitaizana fampandrosoana ny firenena le fiangonana ampiaro koa ny izy hoe ny fanjakana de tsy maka fa tsy ampafolony ihany any amin'ny vahoaka fa ny 7 io arem-pirenena io makany amin'ny vahoaka daholo fa ny ampafolony ihany nitazon'ny fanjakana tsy mahantra zany le firenena satria raha tafavoaka le firenena de le vahoaka de tafavoaka le firenena fa zany izy moa teknika apocalyptique zay apocalyptique anao de tonga de mampatahotra hoe bomba nipoka amin'ny apocalypse zay zao mbola fijery disco zay zany apocalypse zany tsy bomba ny teny imaziny zany eo amin'ny baiboly fa hoe fanambarany Jesosy Kristy zay nomen'Andriamanitra azy zany dikany hoe apocalypse fa ahodin'le olona ty ivelany ky dia apocalypse de efa zava-doza fa ny inversany zay ny apocalypse raha ny tena marina famonjena amin'le loza apocalyptique de ao ny secret amonjena an'le olona iverenao kendray le resaka ampiasika an'le hoe fotodrafitrasa zay atsangany fiangonana apocalypse matetika zany efa miandro hoe fotodrafitrasa de miandro sekoly miandro toeram-pitsaboana fanamboaran-dalana ho an'ny apocalypse zany aloha zany hatramin'izao rehefa hoe anangana fotodrafitrasa de manangana fiangonana de manangana radio de manangana télévision zay zany tena atao am'izao fotoan'izao zao aloha hoe zany fotodrafitrasa atsangana lalana zany tsy any fiangonana zany any fanjakana zany manao hôpitaly zany manao sekoly zany raha ny tena marina fanjakana manao an'izany fa io tsy vita ny fanjakana de miditra ny fiangonana manampy sy azony atao fa zany efa milaza antsika io tsy hitako zay tsy avy-tany fanjakana an'izany raha mahavita an'izany firenena matanjaka tsika manan-karena ao nokoa tsy avitantsika an'izany fotodrafitrasa zany raha ny arenantsika io fotsiny no atao hoe ny 700 ny arenantsika teto Madagasikara io
raha ny tenany principe ny baiboly io no ampiarina dia mijanona ny vahoaka ny 70 amin'io are-pirenena io vita daholo ny lalana eran'ny Madagasikara vita ny hôpitaly ny tsekoly rehetrarehetra le mpitarika fivavahana ny vahoaka ave zay toetsaina zay enao nge mampita fa le mpitona fanjakana tsy ka resiko amin'ny lafiny fiangonana fa tsy resiko amin'ny lafiny fanjakana ka le fanjakana ahoana ny avana an'le vahoaka hoe vahoaka mpivavaka ao aminao ho vahoaka aktifa zany zay tiako tenenina ho vahoaka hiasa zany fa tsy ho vahoaka ho taritina sy ho azavaina foana hoe zao ty zavatra zao ty zavatra fa le zany ohatra hoe le fivavahana zany ataonareo fitaovana hitaritana olona ohatran'izay dia fomba fijery misy manfijery zay tovy ihany anke zany ohatrany hoe politika ihany koa to fitaovana hitaritana olona même ihany ane zany zavatra tsy samy hafa zany samy politika daholo zany fa ny politika ny fivavahana indray io ny hitaritana olona anao inona angalatra tsy zay ny fivavahana tsy fitaovana politika hitaritana olona angalatra azonao izy ny olona miteny hoe raha vao politika zany dia efa alatra fa politika koa tsy mangalatra fivavahana koa dia mangalatra koa satria le olona tarita zany taritinao hivavaka le olona ary ampandroso an'le fiangonanao fa tsy hoe ampandroso ny tenany le olona le mpivavaka zany tsy marina zany matoa le fiangonana mandroso dia mandroso le olona ao anatiny tsy zany hoe le fiangonana mandroso fa ny olona ao anatiny 4 daholo ohatra na tsy zavatra mandeha milonina eritrereto fotsiny hoe inona moa hoe mampandroso an'lay ataontsika ny apokalypsy moa zany nresahana eto hoe le apokalypsy mandroso be mba tonga zany le fiangonana apokalypsy mandroso be raha manao inverse zay tsy possible androso le fiangonana hoe le mpivavaka aminazy memidina mekao dia le fiangonana mandroso tsy possible zany fa matoa le fiangonana mandroso dia ny olona aminazy koa zany mandroso matoa miakatra ny fafolo-karena miditra amin'le fiangonana anankiray miakatra zany ny vola miditra any amin'le olona fa tsisy hoe mifafolo-karena amin'le fiangonana miakatra isa-taona dia miakatra 100 millions nefa ny vola miditra amin'le mpivavaka midina ka tsy le fafolo-karena amin'le vola miditra aminazy io ampidiriny io ao anatin'le resaka hoe asa manandraikitra ataon'ny olona honivon'ny fiangonana paster ohatra zao hoe tsika zany manao ady amin'ny kolokolo ohatra miady amin'ny famotsim-bola misy fanentanana ao amin'izany ve amin'ny activité ny olona ohatra hoe mpanao fitaterana le olona mpiambana ao anatin'ny apokalypsy dia reo ve tena voatarika ohatra hoe tsy hanao kolokolo ohatra amin'ny sehatra ataony ohatra hoe mpitsara le olona na ohatraohatran'izany zay manko ny tena mety ahitana an'le izy hoe io fa mandeha tokoa makany amin'le fampandrosoana tokoa ilay olom-piangonana sy ny fiangonana tena zany le izy zay mihitsy izy fa ny problème dia ty ianao vitsy ianao par rapport amin'le olona amin'izy dia ohatrany hoe dia lasa ianao indray ny lasa manahirana an'le ekipa rehetrarehetra dia zay tena miaina amin'izany mihitsy adôly hoe ataontsika hoe tsy ny apokalypsy ihany ary fa ny fiangonana rehetra io tsy izay dôly kosa ve ny tokony hoe resaka anatiny tena zany le izy zany tena fitaizana ataonay mihitsy zany tena misy verset amin'izany misy toko sy andininy amin'izany eo baiboly hoe tena tsy manao kolokolo tsy mandray kolokolo ny vahoaka n'Andriamanitra hatrany hoe mpitsara teneny mihitsy hoe ny mpitsara mila zany azy fa saingin'izao hoe tsy hoe benovitsy moa zany benovitsy moa filazana anazy zany benovitsy kely jerevy tsara fa za zao misy betabe ny mpiara-mivavaka aminay misy manana doctorat reo na ny économie ohatran'izany dia any amin'ny toerana misy azy izy miasa fa izy tena anao mahitsy zao fa tena ireo tsy sefy dia ahiliky ny zalahy asoro le bandy ty mialatsiny amin'le fiteny fa tsy hisy hinanany ty satria le olona zany efa zatra n'le hoe tsy maintsy hinana foana dia ianao am'izao fotoana ianao tsy manao kolokolo indray lasa victime am'izao ianao tsy manao indray victime satria le ekipa manodidinao fa miaina amin'izay daholy dia tonga avy any dia ianao fa ampirin'ny olona efa any teo dia ianao vao omaly io ny misembanitsana sy ny namaneto tena ianao le tsy manao any victime am'izao ianao tsy manao kolokolo fa na izany ary tsy makivy zany tsy makivy zany fa hoe tsy maninona andao andeha za zao ohatra zao lazaiko amintsika tsisy mamenatra anazy zany na hita amin'ny télévision ary zany fa fitaizana moa no atao zanako zao 3 fois any tsy afaka baka zanako lahy fa misy micontacte ana izy vo nanaovana an'io dia lasy io fa rehefa tsy mahay hoa io dia avelao ao
za ve de tsy anana volany mezana an'io raha atao hoe vola no resana afaka n'io zanako intelo nakabaka le zanako fa tsy afaka fa za tsy nanao kolokolo am'izany mamoaka entana eny amin'ny doanina tsy sisa de efa misy tsy haiko le mpanao hira kely sampaniny reny manatona reny hoe pastera azo amboarina io singerasa de zay avoakan'io ao de io aloko na ohatriny de eritrereto hoe manao taratasy ianao re mifanjakana sisa reny de tavely eo anao verena am'izao hoe zay manana titre natany efa folo taona zao tsy mivoaka efa complet dossier de ino moa ny ataonao zany fa de zayko ianao tsy manao kolokolo de tavely eo rehefa azoko tsara l izy de ho atao mpanaradian'ny apokalypsy daholo Madagasikara rehetra ny olona rehetra de victime ohatranay eo daholo ndray zany olona raha lasa ohatran'zay daholo olona zany de mandroso azy ty tanindrazantsika ty iny resaka ihany iny pastera fa le ny tiana tenenako anatin'le hoe fampandrosoana ny fireneny ity de izao lasa mandany vola loatra tsika amin'ny fitaizanan'ny olona miombokevitra am'izany ve anao ohatra hoe lagny vola be zao ohatra nareo manao fiangonana na manao sekolina ohatr'zany fa ny olona tsy mety miova inona tena mety mahatonga an'izay misy miova ihany ny olona miova ny olona misy miova ny olona fa matetika zany le tsara zany tsy de hitan'ny olona loatra satria fa ny ratsy ihany no hitan'ny olona satria mazava ho azy zany ianao raha manao zavatra tsara tsy de mataitra ny olona firy fa raha fa misy zavatra falemenao na fahalavonao kely de iny ny atakenao anao foana de raha fa manao zavatra tsara koa anao de avy ny olona inona anapotehako an'io ny bolatsika gasy hoe ory avamanana anisa mampalaza ny pasteur Mayolina mihitsy zao ny faminaniana aminao zay le faminanina zay fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra angamba zay faminaniana zay fijerinao azy rehefa zavatra volanina ve de mitombona tokotra n'le izy le faminaniana aloha zany raha ohatra ka za araka ny tena hoe vinaninao za maminany an'le izy de tsy mitombona fa lasa mety analyse zany na zay no mety ilazana anazy fa raha faminaniana avy any ambony io enao tompony tsy makalcule an'io ny olona zay meno azy de milaza hoe mitapy io teniteny fahatany io amin'ny teny avaratra any moa de hoe mahola io zay hoe matonga hoe Mayolina mahola io volambolagna raha fahatany akoa na possible an'izany de zay ny any inoko avy amin'Andriamanitra io rehefa tsy nonao fa raha mbola voacalcule ny sainao io de tsy avy amin'Andriamanitra io fa rehefa avy amin'Andriamanitra io tsisy macalcule an'io na iray aza ary vao mihaino ny olona de tsy possible zany tsy ho tanteraka zany rediredy io miteniteny fahatany eny de mimpaminany fa afaka antony hoe za mpaminany tsy afaka izy ty miteny zany fa tendrena izy tendrena za zao mbola tsy niteniny an'izany mihitsy hoe za mpaminany tsy mbola nisy nahinao an'izany eran'ny Madagasikara zany anao déclaration officielle hoe de manambara amitsika malagasy fa za mpaminany fa neniko nilaza an'izany tamin'ny question pour un champion indroa niodina le izy 2004 nyray de 2006 angambany anakiray tam'le 2004 de hoe izy ny filompanorona ny fiangonana apokalypsiany Madagasikara ozy Julien Lepers tamin'ny TVM zany tonga de mipotseriny le ranamana le izy tonga de pasteur Mayolina 3 points no azony nazary taitra anga izy ty fa lasa no ako ty de taty amin'ny 2006 ndray nanontany ndray Julien Lepers izy ny mpaminany farany indrindra eto ambony tany am'izao fotoana zao de nipotseriny le ranamana re ny anarako ihany koa mbola nilazainy to 3 points koa no azony de ny gazety la gazety ary namoaka article mihitsy mba bizarre koa izy le question pour un champion hoe prodenier prophète nanontaniana de pasteur Mayolina nivalin'le olona de nahazo 3 points fa za tsy mbola nanao déclaration hoe za raha vao maty ny opaopy évangélique amin'ity mpaminany sandoko ty saky zay mandeha rehetrarehetra fa de ino moa nazonao atao fa de zay ny ainanao de ekena misy antenaina ihany ve zany ny fiangonana sy ny fampandrosoana eto Madagasikara pasteur Mayolina aloha ataontsika akapobeany fa tsy ny apokalypsy ihany satria raha niaingitsika tery am-boalohany tery de hoe afaka mampandrosoana zay fivavahana zay indrindra misy io zany antenaina tokony tsy misaraka mihitsy io tsy misaraka mihitsy io fivavahana sy io fanjakana io raha tianao androso ny firenena za zany tsy de d'accord amin'ity laïcité de l'état ty laïcité de l'état fiangonana nefa nabezany nefa zao any am-pianarana tsy azo asina fitaom-pivavahana sekoly-mpanjakana nefa samy fianabezany reo noho ny hoe laïcité de l'état
fa ny magaga ny milampampanjakana izy mitona fanjakana ny fandimy tao tsy nao fitaom-pivavahana tao iavoloha nazary tendrenina hoe torapasy de tairiko satria mila an'Andriamanitra le firenentsika fa ty tsy tafavoako ty raha tsy eo ny fiangonana eo Andriamanitra amonjy an'ity firenena malagasitsika ty ao ny fototra fampandrosoana miaraka ro zany tokony zavatra tsy saraka mihitsy ny fiangonana sy ny fivavahana na zokony io na zandriny fa fototry ny fampandrosoana ny firenena de zao ny mpitondra fanjakana matahotra Andriamanitra. Iny ary lava ny resaka teo nahafahantsika mariparitra izany ny fotom-ponoana apokaliptika ny mikasika ihany koa ny hoe lanja ny fivavahana manoloana ny fampandrosoana ny firenena izay nanomezan'ny pasteur Mayol Lavahintsika taty takariva ity valiny ary dia isoana azo manokana izay valiteny nomena izay misaotra betsaka pasteur. Misaotra Mamrazafy dia misaotra ny olon-drambelo koa misaotra antsika rehetra koa tato tokantrano ato na dia efa andro alinalina zao ary tonton tantine na likizy rehetra mbola mifikitra eo pasteur jery anahy eto fa amin'izao fotoana zao mirahasoantsika rehetra dia mba samy ambinina soten'Andriamanitra amin'ity taom-baovao ty dia mba anana firenena tokoa ny tsika matahotra an'Andriamanitra eo anatrehan'ireo fiangonana maro izay efa misy eto Madagasikara izay manabe sy mitaizan'ny vahoaka malagasy ihany koa dia mba anana fanantenana fa tsy maintsy mbola tafavoaka ny firenentsika satria mbola mitoky amin'Andriamanitra tsika malagasy mbola manan'Andriamanitra velona ihany koa dia mirary soantsika samoten'Andriamanitra daholo amin'ity taona vaovao ty. Iny ary manam-pianaramelo. Ia, mametraka ny mandrapiresaka ho antsika rehetra nanaraka ny fotoana ny jery lavitra teto amin'ny Sky One Television amin'ny heriny toy izao indray ny fotoanantsika manaraka veloma daholo ary isika rehetra tompoko.